Ndao andrahoana e! Izy Dina a! Dia izy Sarah a! Dia zahay a! Food Lovers! Dia izy a! Izy a, izaho zoky, tu présentes tes amis, s'il te plaît? Ita, Liantsoa. Liantsoa, Dia i Tiana. Tiana. Ok. Dia aty amin'ny Farmily a, no misy anay a, aty a, Andranomangamanga moa? Andrantsara, à juste à 12 kilomètres avant, 19 kilomètres avant Antsirabe. Oui. Papa Tiana. Aty zany misy anay a, misy toerana mahafinaritra be a. Miandry fijerijery kely tsika. Misy toerana mahafinaritra be aty a. Manao immersion zany zay ao anatina vie en communion avec la nature a. Dia aty amin'ny zareo aty a, misy famille kely mahafinaritra kely zay a. Reto moa zany solontenany zareo a. Dia io aoriana io a, Faline, coucou Faline. Dia ry zareo a. Iza moa ny anaran'ny mikarakara ny le petit toerana. frère? Andriantsoa. Andriantsoa, c'est le Io petit Andriantsoa, frère coucou de la Andriantsoa. famille. Dia zareo no aty amin'ity toerana ity, zareo no mi-gérer azy, zareo no mikarakara azy, any zareo ny toerana dia mahafinaritra be aty satria manao ohatran'ny hoe manao immersion ao anatin'ny fiainany zareo aty amin'ny Farmily. Farmily a, ny page a, raha tianao jerena Hello Farmily a, ny identification-ny. Dia ato zany a, rehefa tonga ato nareo a, dia matory anaty tente a, dia miverina ohatrany hoe mihinana legioma a, manao cueillette a, dia mihinana voankazo a, dia tena mahafinaritra. Mahafinaritra. Dia misaotra Papa Dina amin'izay description izay a, hanao feu de camp zany tsika androany a. Dia aseho anay anareo ny tente atorizanay a, satria hatory anaty tente koa izay a. Dia inona koa moa no ataontsika ry rankizy? Hanao feu de camp. Hanao inona? Feu de camp. Hanao a barbecue zay, hanao soirée a barbecue a, zany hoe hanao brochette party zay a, dia hisy koa atelier atelier. Cuisine izay hanaovanay a, inona moa izy ity? Rouleau de printemps, voilà. Rouleau de printemps. Ok. Dia zao no anaovantsika anazy a, ataontsika par étape le izy a. Asehoko tour kely ny table aloha nareo a. Coucou Fiderana, coucou. Dia avy eo a, andrehatra afo ery tsika. Dia vita ny fandrehetana afo a, dia hanao tour-n'le tente tsika. Dia miverina mijery kely an'le feu de camp a, dia mijery an'le Atelier cuisine tsika. Dia avy eo tsika manao a brochette party. Dia araoka hatramin'ny farany dia ankafizo a, andao hiaraka hanao feu de camp hiaraka aminay a. Marina hoe misy feu de camp anaty korontana be mihitsy ny firenentsika fa za tsy miteny hoe aza ankafizina ny fiainana fa andao hanaraka direct kely aloha dia asiantsika fifaliana kely indray ny fiainana androany. Coucou! Dao ary any. Coucou se. Coucou. Coucou daholo. Dia aseho anay anareo zany a ny préparation moa zany efa vonona dia arak'izao hitanareo zao a. Ohatr'izao zany ny aty a rehefa manao soirée a. Rehefa manao soirée kely zareo ato amin'ny Farmily dia tena hoe misakafo atoandro aloha indray zany efa ohatr'izao ny table a, dia misy anareo a, dia eo a, dia misy mahafinaritra be satria ny fandraisana tonga dia mahafinaritra be dia tena hoe miverina miaina araky ny le Nature. Simplicité naturelle sy nefa tsara ny sakafo. Ie, arak'izay teny Papa Dina izay a, reto izao ny hanaovantsika atelier rehefa avy eo hanao rouleau de printemps tsika dia aza miala fa izay maharitra hatramin'ny farany no hahita an'le rouleau de printemps. Dia ty a misy inona moa? Confit a de oignon. Oignon miaraka amin'ny foie gras. Ty zao a anisan'ny hohaninay rehefa avy eo a, dia aseho anay anareo rehefa avy eo a, dia ery zay a hanao brochette a, dia ty zao cueillette nataon'ny ankizy a tamin'ny maraina nanao cueillette carotte. Mbola hisy ihany moa zany a ny vlog aparan'ity direct ty a izay ho hitanareo a, fa raha tsy tapaka ny pejy a dia aty amin'ny Farmily izay. Dia eto tsika ny hanao brochette rehefa avy eo hanao brochette party a. Ireny zao a, tonga dia afaka atomboka atonontono a. Dia manasa anareo rehetra rehetra any an-trano any hanaraka ka hatramin'ny farany ny direct antsika. Misy brochette de légumes fotsiny dia ato izao misy ny viande efa macéré. Dia izay, dia andao tsika handrehitra afo amin'izay. Fona Kevy a. Isaorana be dia be moa izany ny ekipa aty misy an'i Kevin Ma. Isaorana ny ekipan'i Tsinjo Nicolas. Kopa-tanana ho an'i Yaro sy ny ekipa rehetra rehetra ny Story Agency. Dia andeha amin'izay tsika izany ilay toerana izany tena hoe toerana azo anaovana camping, azo anaovana feu de camp. Dia izay izany izao any taona aty ala mihitsy izay izao amin'izao ora izao. Hoentinay aty anaty ala nareo dia Maizina be ilay izy raha vao iangaviana tsisy ny jiro fa réseau mba misy jiro kely izay. Dia isaorana ny jiro izay Rehefa tsisy manaraka. jiro izany ilay izy dia ohatr'izao. Izao izy tsisy Izao jiro. izy tsisy jiro izany. Dia Dia andrehitra afo tsika izany izao hanao feu de camp. Fa Noms a, misy crédit amin'ny farany. Misy loka tsara be amin'ny farany. Wow, reo zao Zao misy arany a. animation. Mandrivena ao an-tanàna e. Mandrivena ao an-tanàna e. Mandrivena ao an-tanàna e. Mandrivena ao an-tanàna e. Kopa-tanana ho an'ny skoto rehetra rehetra izay mijery an'ity direct ity a. Aty amin'ny Farmily misy anay a. Kopa-tanana e! Coucou daholo ny skoto rehetra rehetra a. Izay moa izany tena mankafy an'ilay hoe vrai feu de camp a. Dia ohatran'izao eto ny feu de camp aty amin'ny Farmily a. Isaorana ny skoto avy aty amin'ny Antsirabe a. Andranomangamanga. Dia ohatran'izao izany a ny aty. Manala azy be, tena manala azy. Dia papadina sady manao feu de camp voalohany amin'ny fiainany moa izany fa izy io mbola tsy skoto mihitsy hatramin'izay. Ao a. Coucou Sabrina. Zao zany ny aty a. Coucou daholo izay vao tonga. Bonsoir, coucou Raël. Coucou daholo a. Madio zany a, ito a, aty daholo izay complet a, io bébé ary a. Ato kely antsika aloha. Ahoana fitandrena aty? Tsara? Aiza tsika natory androany? Ao anaty inona teneno an zareo? Ao anaty? Dia tsara ve ilay matory anaty tente? Mbola andramanay a, no matory anaty tente koa zany zay. Coucou Princia, coucou daholo nareo a. Isaorana moa zany a ny skoty a avy aty a Antsirabe a manao an'ny animation. Atsangako ny tanakavanako. Atsangako ny tanakavanako. Ataoko amin'ny soron'ny namako. Ataoko amin'ny soron'ny namako. Aeny dato mitondra mofo. Aeny dato mitondra mofo. Aeny dato mitondra Coucou la famille. Yeah. Allo manala azy. Ilalao sa tsy lalao. Ilalao, ilalao. Ao daholo ve? Ao tsara e. Ao ve? Ao daholo ve? Ao tsara e! Ao daholo ve? Ao tsara e! Ao a, hilalao tsika rehetrarehetra. Izay ataoko a, ny ataonareo. Yango yama! Yango yama! Yango! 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 Yama! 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 Yango yama! Yango yama! Yango! Yango! Yama! Yama! Yango yama! Dia entiko indray nareo a, mitety tente indray zany zao a. Andeha hitety tente tsika dia andrasa hiandry lumière kely a. Dia asehoko anareo ohatry ny ahoana indray a ny eny anaty tente. Miaraka hitety tente miaraka amin'i Kevin zany za zao a. Ndao ary tsika. Ndao ary tsika hitety tente. Zay tsika. Rehefa avy nilalao mafana be tsika. Vola, vola, vola. Papa Dina manala azy be a, première feu de camp any a, tena baptême mana feu de camp any Dina zany androany. Feu de camp kosa efa misy e. Ah, ina moa zany feu de camp dia tente camp a, dia aty amin'ny farmily marihana fa misy ferme dia misy resaka inona moa cueillette satria zay nanao cueillette koa androany, misy fraise aty, misy zavatra be da be a, dia ohatran'izao. Ato izao a, misy tente anankiray. Ndraso aseho anay fotsiny hoe ohatrohatran'izao ilay tente a. Satria moa izany tsika izao efa harivariva. Dia ity izao tente anankiray a, io misy an'i Tiffany io a. Dia ato indray a ny tente faharoa. Dia aty amin'ny tente faharoa tsika izao a. Dia marina fa tony tente tony reto misy varavarana. Ho anareo izay mbola tsy natory tao anaty tente dia ny avantage-ny a, misy prise. Izany hoe raha mila courant nareo, mila mi-charge téléphone dia efa misy a conçu amin'izay a. Dia ny tente anankiray a, location-ny a, 40 000 ariary. 40 000 ariary a, dia sokafana. Sokafana kely. Sokafana zany ilay izy ho jerenareo a. Ie, tena tsara expérience mihitsy ilay izy a. Dia ilay izy zany, zareo zany aty amin'ny Farmily dia miezaka hatrany manome confort ihany. Misy confort. Misy ondana ato anatiny a. Dia misy kidoro a. Misy ondana dia misy kidoro a. Dia misy plaid. Misy plaid. Izany hoe par personne ato izao a, trois personnes no Tena tsara be ilay expérience Maggie fa azo tentena ohatrany hoe en famille na maromaro zany groupement. Dia miantso fotsiny nareo any amin'ny Farmily any dia manao réservation. Dia manao réservation. Zay kosa aloha a, ilay izy zany tena ataon'zareo sur mesure tsara ilay zavatra aty. Dia mifampiresaka amin'zareo amin'ny zavatra rehetra mety ho ilaina sy ny condition a. Dia afaka mifampiantso amin'ny olona ao amin'ny Farmily. Dia ry zareo manampy anao amin'ny fanatontosana an'ilay aventure kely. Marihina fa aventure ilay izy. Expérience be zany matory ao anaty tente zany a, fa ianao kosa manana droit na minimum de confort ao anatin'ilay izy. Dia ohatran'izay ny atao amin'ny tente anankiray a, dia marihana fa ny tente zareo a, tente misy karazany fa ity tente ity a qualité satria misy moustiquaire ilay izy a, dia misy double inona moa fermeture zany. Dia zay aloha zany ty ray ty. Maman Sarah efa tena avo lenta be anaty tente. Tsy avo lenta fa za zany efa skoto dia kofa tanana ho an'ny skoto rehetrarehetra fa tianareo be aty amin'ity toerana ity. Ok. Dia ho ao amin'ny tente anankiray indray tsika izao. Ny ao. Ok. Ery zay mipetraka e. Za zany sady manaraka ihany a. Ohatr'izao ilay izy, maizina ihany ilay izy rehefa any. Misy activité zao a. Ny activité ohatra ny kanay zao a. Omaly zao tamin'ny atoandro zay no tonga taty a. Dia maizina zoky. Tamin'ny atoandro zay no tonga taty a. Dia ni-proposer ry zareo a peinture a. Ho an'ny ankizy kely, activité ho an'ny ankizy zany no tena misimisy. Dia androany hariva zao zay a manana droit na feu de camp. Dia ny sakafo zay a manao cueillette koa. Zay zany zao vao tonga dia ny accueil zareo a. Ty zao ny tentenay a. Ohatr'izao ny tentenay. To dia aseho anay anareo mihitsy ilay izy satria moa live ty a. Dia ohatran'izao ny tentenay a, misy. Lit a, de misy plaid a ohatran'ilay atsy ambadika atsy a, fa ty indray formany a ohatran'ny hexagone. Hexagonal. Hitanareo, ohatran'ny hoe mivelatra zany. De Papadina zao lava be, de izy zany eto ampovoany eto a, de zay Stéphanie a amin'ny sisiny. De ohatran'izao, de malalaka tsara, mbola afaka asianareo a rano a sy ohatran'izany a, de misy prise daholo miaraka aminazy rehetrarehetra. De ohatran'izay a ny Mahakasika ny tente. Oui. Mahakasika ny sécurité a, manana dispositif par rapport amin'izay ry zareo a. Rehefa amin'ny alina zany a, misy ny andrimasom-pokonolona izay miara-miasa amin'ny zareo ato tanàna. Ie, efa misy de eto sécurité local zareo. eto a. De ny ankoatran'izay a, nisy fanontaniana teo ny activité a. Ohatran'izay zao tonga teto tamin'ny atoandro a. Misy De cueillette a. nisy nanao accueil anay zareo a, misy cocktail de bienvenue. De avy Misy eo a, chasse au trésor. Alohan'ny sakafo izy a, de andaontsika hanao cueillette. De nanao cueillette na fraise zay a. Nanao cueillette na carotte, salade, tomate, be da be mihitsy. Roquette a. De reny natao salade a, fa en parallèle zareo nanao a tagliatelle bolognaise. De tena natsiro tokoa, tsara. En fait, ny activité zany maison a, sady bio be daholo. Azavaiko anareo ny activité a, misy ho an'ny ankizy a, de misy ho an'ny olon-dehibe. Anisan'ny activité ho an'ny ankizy zao a, misy peinture a, ataonay rapitso a, amina pot, de misy manao ina moa fitenen'le an'iny papa? Le manao ohatran'ny vase, tena ohatry ny any an-davy, poterie. Poterie activité aty a, de manao atelier ana sakafo a, be da be, de manao visite an'le toerana, de manao chasse au trésor koa zareo a. Voilà. Miaina mihitsy zany a, fiainana camping, hitanao ohatry ny any an-dafy le izy a, Merci fa beaucoup, Henry. eto Antsirabe. Zay. Ho an'ny Coucou, olona zany Yann. zay mba te hoe hiverina en communion avec la nature a, de tena afaka miverina makaty a, nefa sans pour autant être dépaysé satria ianao zany mba misy courant Misy ihany, a. confort le izy, misy confort le izy zay a. Zao misy eau chaude a, afaka manao douche amin'ny eau chaude zay, de le izy koa misy rano a, misy toilette a, C'est ça. misy jiro a. De ny toilette misy case ohatran'le any amin'ny hitanareo le any amin'ny plage reny, de misy fosse septique eo am'le izy. Coucou. Donc le izy coucou, de gourata be. De Merci beaucoup. Ty toerana ty a tena ngeza be, tena mahazaka tente tsy haiko hoe firy, fa mahazaka tente bobaka be. De izy koa manana tarif hoe raha efa mana tente nareo a, de afaka makaty a, de ina moa zany ohatran'le droit de bouchon reny zany sisany alohanareo. Droit de parking. De iza nanontany teo hoe mahazaka firy ny firy personne en tente ray? Tente ray a, 4 à 3 personnes Trois eo. personnes, c'est ça. Ah, zay zao ohatry ny hoe 3 personnes de malalaka, fa raha 4 de mety fa mety. De ny fanotoerana mahazaka any amin'ny efa nandray teo amin'ny 26 tente teo zao zareo. Na hoe tsy hoe 26 maximum mahazaka an'le Tsy toerana 20 maximum, dadasika ah. be ty. Za mieritreritra hoe na mbola any Na mbola amin'ny 100 any arany a centaine de tente. Mahazaka satria ngeza be ty toerana ty. De verina kely ery amin'le feu de camp ery tsika, de ohatran'izao zany ny aty a, de ho ery amin'ny atelier ery tsika. De sakafo zany koa zao mety mahaliana anareo. Sakafo aty a, entre 5000 ariary a jusqu'à 20 000 ariary. De bio, mariana fa tena bio be daholo. Zay zao teo a, sotro jus ana mûre. Mûre. Sady frais. Tsy mila siramamy tsony zany. Fraîchement pressé a, no bio be daholo. Ny cocktail de Coucou. bienvenue anay a. Coucou. Coucou daholo. Akory. De ny cocktail de bienvenue anay zao a, fruit a, voasary mamy be a. Misy pastèque De a. misy pastèque a, de misy papay izy teo. Misy paoma maniry aty a, misy be da be. De sika ihany ato aloha a, de zareo manao animation foana zany. De ohatr'izay le feu de camp aty a. De ho ery amin'ny atelier a, resaka rouleau de printemps indray zany tsika zao, satria hanao atelier an'izay ny ankizy a. De ay lasa aloha aty koa découverte tsara be taty a, de aseho anareo ihany a. Ty zany papa ny antsoina hoe Scoby champignon ty zany no vinaigre de tsy tadidiko tsony na Vinaigre de kombucha. Kombucha. Vinaigre de kombucha a. De io champignon zao ty zao. Ty mera de iny de zany zao iny fia efa latsaka anankiray le fia. Latsaka izy efa nokafia anankiray ty a. Dia mitombo ohatr'izao ilay izy. Dia ity zany champignon a. Mahasalama zany le izy e, zay misy ny base. Probiotique. Dia io zany a mahasalama be. Mahasalama dia zareo aty a mivarotra reny ze tout ce qui est bio zany a, ze mahakasika ny fahasalamana, manadio ny micro, ina moa le izy, papa? Microbiotique ilay izy a. Microbiotique. Manadio ny intestin. Dia resaka anareo manana problème na flore intestinale reny a, dia zay ny asan'io. Iny zao misy valala. Aiza? Lasa teo izy teo. Dia misy tranona vorona tena feno, tena verdure be zay zany, tena aty anatina. Miaraka amin'ny nature zany fa tsy nature dangereuse le izy, fa misy ohatrany hoe voangory, misy. Dia ty koa asehoko anareo a, ty zao anisan'ny cueillette nataonay a, salade. Dia efa anatina ohatr'izao le izy a, dia milay be, tena tsara be. Mbola hivoaka moa zany ny vlog fa direct aloha ny asehoanay anareo anandroany. Coucou Christelle, coucou Yena, coucou Fitia, coucou Valsa, coucou daholo. Dia androany Dia zao activité androany. Ny activité androany zao a, anao a ny ina moa? Brochette na chamallow? Chamallow. Chamallow. Tiffany, les filles, on va faire les chamallows? Ok, vous allez le faire où? Là-bas ou ici? Oh, je pense qu'il faut le faire là-bas ou ici, c'est mieux. Mety foana io. Dia anao chamallow zany zay aloha a, ty zany a. Activité an'ny ankizy a, anisan'ny tena hoe maninona moa? Tian'ny ankizy be, dia fantatrareo ve fa hafa mihitsy ny tsiron'io rehefa atono? Mathieu a, efa nihinana nga Lolo? Efa nihinana? Ahoana ny tsirony? Tsara. Dia manao kopa-tanana ahy manararaotra io bébé ary a, dia kopa-tanana ho an'ny Tatim, joyeux anniversaire. Dia Kopa-tanana. Joyeux anniversaire, Tatim. Joyeux anniversaire. Kopa-tanana. Nangalarina kely zany bébé ary androany a, fa isaorana be dia be an'ny Tatim amin'ny fiaraha-miasa. Dia anao brochette na chamallow amin'izay zany zay a, dia anao anatony brochette a, dia avy eo amin'izay a atombokitsika ny ina moa ny atelier a. Dia avy eo amin'ny farany aza miala fa mbola hisy cadeau be a omenay anareo a zay manaraka an'ity direct ity. Dia marihana fa misy ananas grillé ty, ananas grillé a ohatran'izao a. Dia tsara be reto le izy a, ny misy pouf kely fa tsy hoe mipetraka amin'ny tany nareo a, misy pouf a hipetrahanareo a, ohatran'iny hipetrahan'ny papadiny iny a, dia eo ambony pouf zany nareo mipetraka ohatran'izao. Izy afaka tsofina. Oui. Coucou Andraine, coucou Christelle. Anandrana kely an'ity a. Tantarao anay ny tsirony, zoky. Malemy. Malemy? Ao anie e. Ohatran'izao ny chamallow a rehefa avy natono. Sady le izy tsy lasa maintimainty. Ity ananas grillé. Ananas grillé. Tena mafana ilay izy raha hitanareo. Yes. Ahoana ny tsirony? Tsara loatra. Ohatrany hoe misy goût salé miova mihitsy ny tsirony manana. Coucou Fenso. Dia reto zany le mbola tsy grillé a, dia reto rehefa grillé a. Marihana fa maniry aty reto a, zany hoe zavatra aty daholo, presque aty daholo satria zavatra tangosana ireo. Dia zay zany zao a anao atelier na anao atelier na. Mbola avy hoe voangoron'ny bébé ary? Ay, dia andraso fa tsy haiko voangory nareo fa misy voangory tsy hitanareo mihitsy raha tsy aty. Rouleau de printemps zay miaraka amin'ny. Ty zao voangory a, akaman'ny bébé ary taty a. Dia tsy mifankafoy mihitsy ry zareo. Voangory ina moa fiantso an'ity? Voangoron'omby hono papa. Ie. Tony zany le azo hanina e. Fa tsy mihinana an'itony tsika. Ah. Dia zay. Dia ndraso ery amin'ny brochette ery a, brochette indray sisa no mbola tsy nandramana papa. Brochette a, dia manao atelier amin'izay tsika. Tena hoe confort a, n'aiza n'aiza hitingitinginanareo dia efa milamina. Izany ary ny brochette a, ho anareo rehetra any an-trano any a. Brochette a. Dia ty Ie, a, tongava feno bacon. soa. Miantso mialoha fotsiny a. Manao réservation fotsiny nareo a. Manao réservation a. Dia ao amin'ny Hello Family no jerenareo. Atao recherche. Family ao amin'ny page. Family en page. Dia Efa ato anatin'ity direct iny identification dia ao nareo mijery satria. Ao hoe mba asivo mitony e Loulou. Ça va, Loulou? Ça va? C'est bon? Dia isaorana be dia be moa izany ny ekipa rehetrarehetra fa tena zareo ny ao ambadik'izao zavatra rehetra izao a. Tena kopa-tanana ho an'ny Tsinjo a, Kevin a, Iavy, dia Bebe Iavy, dia i Fy a, dia ny ekipa rehetrarehetra. Dia atao amin'izay tsika. C'est trop grillé pour moi. C'est trop grillé pour toi, ça s'est brûlé? Aoarany a, anao a ny atelier amin'izay a, maman a. Tu peux mettre de l'eau chaude dedans, s'il te plaît, maman? Iza? Ay, dia araka fantatrareo moa zany a, ny ovy a tena mampiavaka ny Vakinakaratra, le mpitsokovy ny fitenin'ny olona anazy a, dia zany ary ny ovy. Dia marihana fa atao farmily a, na karaoty ninina zany a, tsy voatery hoe épluchena fa tena hoe hohanina satria any anatin'ireny hodiny ireny tena misy ny otrikaina. Dia zay koa zao ny zavatra vaovao nianaranay taty a, nanaovanay a, ndao andramana. Si, papa. Dia ohatran'izay. Tiffany. Ah. Dia ty zao a mbola misy ambin'le jus a sotronay a. Zafady, zafady anie zareo. Ito a, ty zao a jus a de inona moa ty, papa? Mûre. Draso anie aka ray kaopy a e, dia atoroko anareo ny qualité any tellement a. Zao ny lokony. On a déjà fait ça. Tena hoe mûre. Matavy be zany le izy dia tsy mila siramamy akory ianao fa tellement c'est bon. Dia nanao ahoana le brochette, papa? Ny Charles ny tivanina. Dia ahoana ny tsirony? On ne parle pas. Loulou, ahoana ny tsiron'ilay izy? Tantarao amin'ny maman sy papa hoe? Lasa nga? Ahoana ny tsirony? Tena malemy be. Tena malemy be? Aseho an'olona hoe jereny. Et pour moi? Wow, c'est beau. Dia araka amin'ny madame Ifaliana zany, fa madame Faliana zany tsika zao, Ifaliana miaraka amin'ny Faliana tsika zao a. Faliana fa zatsina Faliana. madama reo makatsianareo a, amin'izay Dia mampitory. izy a no hanao an'le atelier a rouleau de printemps itiny miaraka Tiana moa zany satria ny ankizy a, tsy hoe ho an'ny ankizy ihany a, fa misy ho an'olo dehibe koa fa aty zany nareo manao atelier rouleau de printemps zareo a, zay anisan'ny rouleau de printemps de anisan'ny activité ataon zareo aty le izy. En fait, tena découverte be mihitsy an'le izy a, zay ary ny découvrir zavatra be dia be depuis anatongavanay jusqu'à hatramin'izao. Ie, de aza miala raha fa filmentsika zany a ny rouleau de printemps a, misy any izy telo a, izy efatra miaraka hi-préparer anazy. Ahoana zany ny ataontsika? Déjà, il faut bien se laver les mains. Ensuite, on met de l'eau chaude dans une assiette et on met des, comment on appelle ça, des galettes de riz qu'on trempe dans l'eau chaude. Il faut faire attention de ne pas se brûler. Ensuite, on laisse. Si ça se relève, il faut le faire recoucher puisque c'est l'heure de dormir. Il faut pas trop attendre que c'est mou non plus. Ensuite, on met les ingrédients. Qu'est-ce qu'on met? Ce que tu veux. Alors, on a deux plateaux différents. Ty ny anankiray a misy viande fumée zay amboarinay. Dia ho an'izay tsy mihinana porc a, dia misy plateau misy akoho. Poulet zany. Ty zany ho an'ny sans porc a, dia ty a ho an'izay mihinana porc. Dia ny karaoty tato aminay, ny kotomila tato a, ny tongolo maitso tato a, ny menthe tato a, ny concombre ihany zao no mbola mividy zay fa mbola tsy vokatra. Dia foie gras namboarinay a miaraka amin'ny nataonay sauce avec confit d'oignon namboarinay ihany koa. Dia ananas caramélisé. Mamy masira zay ty sakafo mamy masira be. D'accord. Dia zareo zany a ny préparé an'le izy a, marihana fa ny atao amin'ny Farmily a dia famille kely a, ohatran'ny D&S Family, fa zareo indray a firy mianaka moa zany? Enina mianaka satria efatra ny zanak'izy izy mivady a, dia zareo zany tena miaina an'le fiainana ohatran'izao mihitsy hoe vy a, bio a, sy zavatra ambolen-jareo no récolteny a, dia ohatr'izay mihitsy mahatsara an'ilay izy hoe manao immersion ohatr'izao a, dia miaina an'ilay izy miaraka amin'zareo ato tsika. Dia rehefa misakafo eto zany a dia samy manao zay tiany atao anatin'ny rouleau. Ah, par exemple, je veux un peu de carottes. Un peu de carotte, tu veux quoi d'autre? J'aimerais aussi ça. Vas-y, fais-le. Dia manao madio tsara ny tanana rehefa aty ambanivohitra, mampiasa sotro sy fourchette indraindray a, fa mampiasa tanana koa matetika. D'accord. Iny zany asiany? Kotomila. Kotomila, feuille de coriandre, dia nasiany Kotomila. Dia nasiany iny nasiany poulet zany, lasa poulet porc. Ty menthe ty zao vao nitangosany zareo, misy menthe chocolat koa maniry aty. Dia asiana menthe, wow. Des concombres. C'est joli. Dia asiana Beaucoup de concombre. concombre pour toi. Beaucoup Wow. de concombre, wow. Oh, il n'y a pas de. Un petit ananas peut-être. Oui, en fait ry zareo a Zoky, tu les aides, s'il te plaît. Faly possible lalina ve ony raha ohatra hoe misy olona lalina? Possible. Afaka Possible. mi-s'adapte amin'ny besoin ny client izy a, en fonction an'izay dia nareo ihany no fampiresaka mialoha zany satria Zay tsara manao réservation nareo. Manao réservation foana. Teny hoe ohatran'izao Zay ny mahazatra anay. manomana zay zavatra tena mety aminareo. Ohatran'ny kahanay zao, misy ekipanay tsy mihinana kisoa dia nasiany tokana hoe sans porc. Ie. Misy zany sans porc dia misy avec porc. Tsy atao feno be loatra, manjary tsy mi-s'enrouler le izy. Et ça sera fait en temps si c'est possible. Et c'est fini. Wow. Zay, zay vita ny rouleau de rouleau de printemps printemps. anankiray. Dia hohanina amin'izay saosy rehetrarehetra tianareo hihinanana anazy. Ho anay manokana aloha dia asianay huile de sésame foana. Huile de sésame. Vinaigrette, vinaigre de kombucha plus huile de sésame, un peu de sel et du miel. D'accord, super. Sauce, fa avy eo afaka manisy mayonnaise. Ok. D'accord. Sao dia andramana le izy? Iza manandrana? Ao nareo roa miara-manandrana. Ah, ah, goûte d'abord et tu nous Il n'y a pas racontes. encore de sauce dessus. Asiana Mais sauce? Sauce foie gras, sauce zao. Sauce ny ino marikivy. D'accord. Tu mets dedans et tu trempes dedans. Sauce na mananasy mamy marikivy, mamy masira marikivy. Ok. Oui, vas-y. Vas-y, et tu mets dedans après. Quand tu vas enrouler, vas-y. Tu aimes? Wow. Tiffany zany zao manao koa. Tiffany zany nianatra lesona dia Efa mamerina. nahita? Coucou. Tu peux mettre Ok. là maintenant. Et tu attends que ça ramollisse un peu. Voilà. Un peu avant de mettre les ingrédients. Tena zany zao ny zoky ny atao ao anatiny. Zoky, inona avy zao ny tiandry atao ao anatiny? Tondroy daholo anie. Mbola Jereo arany e. Jereo arany dia tondroy. Zao zany natao hoe manao atelier a, na rouleau de printemps. Ty papadina tiako andraman'ny papa. Ty? Ty a foie gras miaraka Confit amin'ny d'oignon. Confit d'oignon. Foie gras. Marihana fa zareo aty manao foie gras ihany koa a. Foie gras. Manao foie gras zareo. Somary marikivy Dia ihany koa io fa misy vinaigre de Mandrama kely. kombucha, hein. Dia misy vinaigre de kombucha le nasehoanay anareo teo a. Dia foie gras dia miaraka amin'ny confit d'oignon. Andramako ty. Tsin. C'est bon, c'est bon. Ça. Maman, tu peux me donner une assiette, s'il te plaît? Manana misy marikivy le izy a. Dia misy goût mamimamy. Ah, Tena matsiro be, tena tsara reto. Wow. Hitako hoe raha ohatra hoe miaraka amin'ireto zavatra fraîcheur be reto le izy, tena mitondra valeur ajoutée be an'ireto karazana zavatra hohanina reto. Tsara be a. Très belle découverte, hein. Marihana fa le ndresana teo hoe vinaigre de kombucha zareo mivarotra dia ny 1 litre 5000 ariary raha tsy diso aho e. Vinaigre? Ah, 5000 ariary a, dia zareo koa mivarotra fraise en bocal be da be mihitsy ny zavatra aty en fait, satria tena tanàna ngeza be mihitsy ny Farmily a. Dia zay, dia de toute façon ho hitanareo daholo zany détail zany a any anaty vlog io. Ary Tiffany fa mi-préparé any anazy a, nasiany carotte dia ina koa zoky, poulet. Asiako, efa nasiako poulet tao ambany. Dia ina koa ny tiandre atao anatiny? Dia asiana ity. Ah. Maman, oui. Marihana fa zavatra nataon'zareo cueillette tamin'ny maraina daholo ireo. Ay, ry, miasy. Vas-y zoky, continue. Si. Continue, Loulou. Oh ouais, sao dia be menthe loatra zoky a. Ataovy anaky deux fotsiny na un. C'est bon. C'est bon? Ok. C'est bon. Dia T'es asiana sûr? inona koa? Un peu de viande? Viande fumée. Anisan'ny spécialité an'ny aty amin'ny family koa ny resaka viande fumée a, dia zareo zany tena manana traikefa anatin'ny sakafo. Zay ny ndry. Tsy asiana concombre? Dia ahoana moa mi-enrouler anazy teo? Vous pouvez l'aider Oui, s'il vous les plaît. filles, s'il vous plaît? Tu sais faire, Ritine? Il faut, hein, on va tuer les filets. Voilà. Allez. Oh. Zao zany natao hoe izay mihinana an'izay mi-préparé-ny. Voilà. Oui, bravo Tiffany. Bravo Tiffany. Dia asiana sauce mayonnaise kely? Sauce inona sauce tian-dry? Ça? Sauce ananas? Sauce teo. Ny anazy zany tena manaraka ny lesona. Manaraka norme mihitsy. Bien. Attends, je ne sais pas, il faut piper. On va piper pour voir. Dia tantarain-dry anay ny tsirony a. Coucou Jiré. Ahoana ny tsirony zoky? C'est bon? C'est bon ou pas? C'est bon? Ok. Loulou? Inona moa inona no hanin'i Loulou androany? Inona moa ity? Paty. Dia nalany ialahy sa tsy nalany? Ny Mathieu zany a tagliatelle bolognaise no nohaniny androany. Io zao ambin'le tagliatelle a. Dia ohatran'izay reto a ny immersion a. Zay zany a. Taty amin'ny Taty amin'ny family a. Hitanareo fa tsy dia tena hoe dépaysé be ianao a. Fa ny zavatra ho anao tonga dia milay be daholo a. Mahita découverte ianao a. Dia zay moa zany zao rehefa avy eo vao hi-découvrir an'izany hoe matory ao anaty tente zany. Za te hanandrana brochette farany papa. Dia andao haka brochette ary. Andao haka brochette. Oui, je vais goûter. Ao. Hanandrana brochette farany aho a. Ay. Ay, misy sucré koa ilay izy. Nasiany chamallow. Ao, zandry koa n'inona papa? Avant de la manger, pourquoi tu ne peux pas crier? Comment je fais pour crier? Mais prends une brochette. Ah, non? C'est où le... C'est bon. Dia za hanandrana brochette a, ety am-potony ety mihitsiny a. C'est là-bas? C'est où? Là-bas? Dia marihana fa tena hoe ohatran'ny hoe inona moa? Classe be zany, play be. Ohatran'izao a. Dia reto izao mbola brochette-nay rehefa avy eo. Dia alao ty a, maimay ty ny anahy fa za ty be an'ity. Dia ty reto ny brochette. Io a. Ndao andramana e. Hitanareo ohatran'ilay clip an'i inona moa ilay Raimbilanja ireny ilay izy, ilay mihinana brochette eo amorom-patana ireny zareo. Coucou an'i Raimbilanja. Fanamarihana kely a, zareo sady hôte, donc tena convivial be mihitsy zareo a rehefa mandray olona aty. Hoe tena ohatran'ny hoe familial kely le ambiance. Dia mahafinaritra be. Andramako indray ity an. Ity no atao hoe légume. Ho anareo végétarien zao mety be aminareo ity. Bon, aleo aleha du direct latsaka le isaky ny poivron a, tomate a, oignon a, et courgette. Maman. Azafady fa sady variana mankafy an'i Maman Sarah dia lasa latsaka ambany kely. Maman, maman. Aloha soko kely moa fa may izy. Zay a. Dia mbola misy fanontaniana ve nareo? Mbola afaka mifampiresaka kely. Iny izao Tsinjo Nicolas iny hitanareo teo iny. Koba-tanana ho an'i Tsinjo Nicolas. Dia zay zay reto a ny direct antsika androany a. Dia hey ho anareo rehetra izay nanaraka direct teo a dia misy cadeau avy amin'ny Papa Dina. Manasa anareo a araka ny téléphone anareo a. Na Airtel na Telma na Orange a. Fa misy cadeau en crédit Coucou ho anareo. Falina at work hozy izy a. Felana Anita Ramanantsoa. Manao fromage fumé koa Manao zareo a. fromage fumé izy a, manao Dia anandrano an-tanety a, viande fumée a. Andramako. Sady Tokony a, mahafinaritra ozy izy be. Felana Anita. Tokony. Dia hay vary amin'anana. Vary amin'anana zao a no hohaninay a miaraka Hay, amin'ireo a. ity ilay izy. Alao sokafantsika. Wow. Mbola misy vary amin'anana. a. Hitanao fa tena gâté be mihitsy nareo raha tonga aty. Zaho zao tena. Maman, il ne veut jamais dormir. Dia zay a, dia zao zany papadina haka an'le crédit a, dia alefa daholo ny téléphone anareo a. Isaorana be dia be nareo izay nanaraka an'ity direct ity a. Raha misy fanontaniana, manasa anareo a hitsidika ny page ny Farmily a. Dia izy a tsy tonga any Antsirabe a, fa juste avant any Antsirabe a. PK19. PK19. Ouais, je vais faire un Dia ohatran'ny misy kiosque Airtel iny eo zao am'zao. Le mpivaro-boankazo. Dia eo ny repère. Eo zany a ny repère ny Farmily. Tonga eo amin'ny PK20 ianao a, dia misy fiakarana kely a. Dia eo ambony eo misy ohatran'ny tanàna kely zay misy a kiosque Airtel amin'ny gauche. Mora hita ihany le izy fa misy namanao, misy namanay zao vao tonga dia hitany le izy. Dia aiza le izy papadina, aiza le izy? Atombokontsika amin'ny Airtel. Orange. Dia avy eo a Airtel a, dia farany a Telma. Dia zay a, dia afaka manontany ihany nareo. Ao arany a, tia ny Orange. Dia tonga aloha ihany ny mahazo a. Des ananas comme ça avec tous les rideaux. Coucou Arizo, coucou Asmina. Ho anareo zany a, izay mana zanaka accro écran a, ohatranay a, dia ho eto aty amin'ny Farmily ny zanakareo. Mba miaina an'izany atao hoe nature a, miaina an'izany atao hoe fambolena, fiompiana, miaina an'izany atao hoe camp a, matory anaty tente a, mianatra an'izany hoe hay ve vorona manana trano any anaty hazo, dia miaraka matory ao ry zareo. Coucou Avitry ny aina, mirama be le réseau. Ie, ka tsika moa zany aty anaty ala dia tena iza nahazo dia nahazo dia mba tonga dia miteny a, dia mifindra Airtel indray tsika après an'ity. Dia kopa-tanana ho an'i Antonia Rakoto moa zany a, izay mampiakanjo anahy amin'ity vlog ity a, rahampitso a, hanao robe tsara be mena kely izay aho dia alefako story ao dia hitanareo ao. Coucou, coucou Tahina Andriana. Merci beaucoup. Zay angamba le orange papa e. Io. Dia avadikitsika Airtel indray. Papa, tu veux sucré? Coucou Nature. Io indray ny Airtel rankizy a. Dia zay moa zany a sady mandoatra. Ty rouleau de Mandoatra. Printemps chamallow nataon'i Tiffany. Be le olona mametraka crédit. Tu me coupes juste, tu coupes juste vers ici. Tiffany? Oui? T'aurais dû faire le d'abord. Coucou Lalao. Ilay legioma miaraka amin'ny galette de riz hono a mitovy amin'ny rouleau de printemps aty à Paris. Tsara be raha manao sauce sucré salé, miel, vinaigre, sucre oh tsara be. Ie, zay mihitsy no nataon'zareo teo, Zay mihitsy no sucré nataony, salé. sucré salé. Merci beaucoup Lalao. Coucou Nature. Zay nahazo zany dia mba miteny a. Dia raha ohatra moa zany tsisy nahazo dia miverina mijery an'ity direct ity nareo dia mety nareo no mahazo an'ilay izy. Dia zay. Manaraka. Dia faranantsika amin'ny Telma Telma. amin'izay. Io zany a ny cadeau anareo farany a. Dia isaorana be dia be moa zany Farmily a tato anatin'ity aventure ity a, hivoaka ny vidéo tena milay be mihitsiny a. Fa tena hoe aventure a, bon plan tsara be ho ana famille a, dia conseiller-nay be anareo satria ahoana ny fihetseham-pon'i Papa Dina taty? Za zany faly. Le expérience reo sisa dia rahampitso za te hanao direct aminareo aho sy hoe ohatran'ny hoe za zany natory tany anaty tente zany fa ohatran'ny tsapako sady hoe hatory be aloha. Faly be ka Modina fa nisy kidoro a, dia misy ondana. Fa normalement zany rehefa manao scout dia tsisy an'izany. Dia izy zany a, natahotra be dia kay vao nisy kidoro sy anona dia faly be izy. Coucou Miela. Dia zavatra expérience kely tena nanamarika anay taty a, le tamin'ny fandalovanay aty zany zao tena misy tsinam-bolana mahafinaritra be eo. Dia mazava be ny lanitra dia misy kintana be dia be mihitsiny a. Mijery ohatr'izao anao matory amin'ny tany ianao dia mijery ambony dia mahita kintana be dia be dia mahita satellite be dia be dia tena mahafinaritra be mihitsy. Sous mille étoiles ianao matory zany. Mety be aty hanaovana an'le méditation reny a, ho an'le misitaka. Coucou Arinjo! Bravo kia, nahazo Airtel sy Orange hono izy, bisous be nareo. Telma sûr fa efa lany zay a. Dia zay ny direct antsika androany a. Isaorana be dia be nareo a, manasa anareo tonga aty amin'ny Farmily a, aty Andranomangamanga. Any? Andranotsara no misy anazy a. Dia Antsirabe io zany a. Camping ny iainanay taty a, feu de camp a, découverte a, nanao récolte zay a, dia rapide zay a, mbola hanao visite. 140 kilomètres miala ny Antananarivo izy zany. Dia zay a, Zay a. Dia ho avy ny vlog mahafinaritra be a, dia merci beaucoup amin'ny Farmily amin'ny fiara-miasa. Dia andao andrahoana foana e! Tsy misy polisy aty fa ny jiron'ny zalany nataony. Isaorana be dia be ny lumière. Hay misy polisy de la. Ndasy madio natao manao babay. Manao babay amin'ny olona dia inona ny hafatrao Lolo? Babay daholo nareo e? Babay daholo nareo. Dia inona ny hafatra ialahan'ny zareo rehetra rehetra any Antananarivo? Aza adino ny TikTok vidéo sy ny Facebook-nay. Ay. Dia nanahoana ilay taty? Inona no tena tian'i Lolo taty? Inona no tena tian'i lahy taty? Inona? Any Lilo? Inona no tena milay be taty? Brochette de marshmallow de paty. Be paty? Ok. Merci beaucoup ary bisous volant daholo ny olona rehetra rehetra. Ok. Azoko izao. Inona ny hafatsindrian'olona? Rahampitso izay zany a, andeha haninonay zay. Ah, ok. Merci beaucoup e, dia bye bye arany. Bonne nuit daholo. Bye bye nareo a, dia ampifaliana, ampitiavana be a, dia bonne nuit daholo.